Salamo faha-109. Ny amin'ny loza hanjo ny manao teny ratsy sy tia ozona. Ry Andriamanitra fiderako ô, aza mangina ianao, fa nisoka-bava ny ratsy fanahy sy ny mpamitaka hamely ahy. Niteny ahy tamin'ny lela mandainga izy. Teny fankahalana no nanodidinany ahy, ary niady tamiko tsy ahoan-tsy ahoana izy. Ny fitiavako dia valian'ny fandrafiana, fa izaho kosa dia mivavaka. Ny soa nataoko no valian'ny ratsy, ary ny fitiavako no valian'ny fankahalana. Anendreo olona ratsy fanahy hanapaka azy, Ary aoka hisy mpanohitra hitsangana eo ankavanany. Raha hotsaraina izy, dia aoka ho meloka, ary aoka ny fivavahany ho tonga fahotana. Aoka ho vitsy ny androny, ary aoka ho lasan'olon-kafa ny anjara raharahany. Aoka ho kamboty ny zanany, ary aoka ho mpitondra tena ny vadiny. Aoka hirenireny mangataka ny zanany, ary aoka hiremby lavitra ny tranony efa rava izy. Aoka ny mpampanana vola hamandrika izay rehetra ananany, ary aoka ny olon-kafa hifoka ny vokatry ny asany. Aoka tsy hisy haharitra hamindra fo aminy na hiantra ny zanany kamboty. Aoka ho fongotra ny taranany, ary aoka ho vonoina amin'ny taranaka mandimby ny anarany. Aoka hotsarovan'i Jehovah ny helodrainy, ary aoka tsy hovonoina ny helo-dreniny. Aoka ho eo anatrehan'i Jehovah mandrakariva izany, ary hofoanany tsy eo ambonin'ny tany anie ny fahatsiarovana azy. Satria tsy mba nahatsiaro hamindra fo izy, fa nanenjika ny ory sy ny malahelo, ary ny reraka am-po mba hahafaty azy. Tia ozona izy, ka nanody azy izany. Tsy tia indra fo izy, ka nanalavitra azy izany. Nitafy ozona tahaka ny lambany izy, ka niditra tao an-kibony tahaka ny rano izany, ary tao amin'ny taolany tahaka ny diloilo. Dia aoka ho tahaka ny lamba itafiany izany, ary ho fisikinany isikinany mandrakariva. Izany no famaliana avy amin'i Jehovah ho an'ny mpanohitra ahy, dia izay manendrikendrika ahy. Fa Ianao Jehovah Tompo ô, miasà ho ahy noho ny anaranao. Vonjeo aho, fa tsara ny famindram-ponao. Fa mahantra sy malahelo aho, ary ny foko dia voatsindrona ato anatiko. Lasa tahaka ny aloka mihelina aho, roahina tahaka ny valala aho. Efa malemy ny lohaliko noho ny fifadian-kanina, ary efa mihena ny hatavin'ny nofoko, ary izaho dia tonga fandatsan'ireny. Mijery ahy izy ka mihifikifi-doha. Ampio aho, Jehovah Andriamanitro ô, vonjeo araka ny famindram-ponao aho, ary aoka ho fantany fa tananao izany. Ianao, Jehovah ô, no nanao izany. Manozona izy ireo, fa ianao kosa mitaha. Mitsanga-menatra izy, fa mifaly kosa ny mpanomponao. Mitafy henatra ny fahavaloko, ka misaro-kenatra tahaka ny lamba. Hidera an'i Jehovah indrindra amin'ny vavako aho, eny, eo amin'ny olona maro no hiderako azy, fa mitsangana eo ankavanan'ny malahelo izy mba hamonjy azy amin'izay manameloka ny fanahiny.